Malagasy. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe I Neny ihany. Nosoratan'i Haingo ny Fitia. Hovelomin'i Liva, Salohy, Niravo, miaraka amin'i Rakoto, Faly. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Oh Ramatoa a! Voay a! Oh beda! Fa marenina ve anao? Voay oa! Fa inona ty mivazavaza ty e? Ramatoa tsisy namana. Sao dia adinonao ary fa andro efa amin'ny 10 alina izy izao. Ah, na sy izao a! Mamoha an'io varavarana io ve ela be rangahy. Manoatra no reny mamoha varavaram-pasana reny. Midira aloha ianao fa izay eo am-baravarana eo no mimenomenona e. Ka ela be ko ianao zany ny olona. Midira fa. Hein. Haingana miditra. Ka. Ianao ve izany ry Faly dia izao foana an? Ka maninona anao indray aho e? Izao foana, izao foana. Monsieur le Faly a. Hein, mila vanona indray ianao manao an'io Rabeby a. Matoria aloha ianao. Ndeha matory. Rahampitso maraina rehefa misava ny toakanao dia miresaka. Ah, tsy miresaka e! Aloha azo a! Aza mimenomenona eo intsony ianao fa maka rano ny andohako. Ramatoa, Hum? ary aiza izay vary a? Andraso rehefa voaka e! Ka ela be ko ve ahoana? Tsia e! Ary dia mba moramora fa efa matory daholo ange hoa ny olona e! Eo matoky azy. Ary aiza koa ramatoa ty ze loka? Tsy misy e! Ahoana? Ary aza nahita an'io vary io ko. Tsy maharesy an'io eo eo. Tsy ataonao ty Rafaly a! Fa nahoana moa no tsy misy loka ary ny vary e? Nefa voviana nanome vola anao? Moramora aloha ianao. Fa ataonao aiza ny vola e? An? Moramora re ry Faly fa andro efa alina ho azy zao impiry ary aho mamerina anao an'izany? Ka za tsy. Ny ankizy efa matory daholo. Manabataba ny fiaraha-monina koa ny voavazavazanao eo. Ah, tsy raharahako e! Tsy raharahako ah! Fa ianao ve ry Faly maninona mihitsy ah? Ka bon, tory amiko fotsiny hoe nolaninao taiza ny vola nomeko anao ah, no zao ny sakafo mba arosonao ahy, zao ratsy be zao, tsisy laoka. Fa ho ataoko aiza nefa ny volanao raha tsy lany ato an-trano ihany e, an? Ah ramatoa ty ah, tsy mino an'izany Rafaly, tsy mino ahy. Vola zara raha misy ange no mba omenao ato ry Faly e. Ka zao ah, ny tianao ho tenenina izany dia Tsy mahavita azy ah! An! Mba ladina ato ihany ny vavanao ramatoa ty ah! Andriakako ah! Teny aminao ah zay ah! Fa isaky ny maro ve ianao ry Faly dia izao foana an? Fa mbola mitady ianao an! Mbola mitady indray? Vono ho faty mihitsy raha toa ka izay no mahafinaritra ny sainao e! Dia maty eo. Fa aleoko maty toy izay miaritra ny fahoriana ampijalianareo mianakavy ato. Ka Za za no tadavinao Iny iny anao Andre Andre rakako Ataovy e Ataovy izay mahafinaritra ny sainao Fa inona indray izao tabataba tsy hita atoriana izao e hein Fa misy inona? Fa misy inona indray e Mandray ianao ry dada dia manakorontana Mangina Inona koa no idiranareo amin'izany e? Tany, torimaso hatreny. Lavinareo. Amin'ny fomba ahoana moa no ahitanay tory amin'izao tabatabanareo izao ka? Hein? Ah, mitsangàna teo ry Neny a! Eo raiso ny tanako. Novonoin'i Dada indray ianao angaha? Andraso aloha e! Aoka aloha fa marary ny tongotro ry Pelana a! Tena mandeha rà anie ny oronao izany e! Ah, tsy rariny intsony kosa izao ka! Hum! Fa nokasihanao tanana indray nga Neny e? Hein? Izao no lazaiko anareo a! Izy ihany no mila ady amiko, tsaotsaona tsisy farany. Rehefa mamely ny tena dia diso foana koa fa ve izany? Hmm, fa na inona na inona kosa ry dada dia tsy mety ny ataonao a. Ah, tsy mety. Natao ihany ny tsy hiteny fa mafy sy mihoatra ny mety loatra ny ampitondrainao an'io olona io. Mahita azy tsy miteny sy fanaka malemy mantsy ianao a. Eh eh, toa adin'ny mpivady izany fa aza idirana ry felana a. Izahay tsy maintsy miditra rehefa hitanay fa tsy mety e. Rehefa tsy hamaly anao neny dia eto izay hiaro azy. Hum. Ka hampitandrina anao ary dada. Asa ary manomboka hatreo ny fikasihanao tanana an-dreninay raha tsy te hahita loza aminay ianao. He, mirediredy ity zaza ity a! Andeha hatory aho fa eo aloha nareo ka. He. Fa zao a, ny ahy mba angatahako dia aza kotabaina ny torimasonay. Ny alina no mba fangalana aina sy fatoriana ka aoka hifanaja. Andao any aminay mihitsy ianao ry neny no matory anio alina. Sao hetsehan'ny haromontana io eo. Aa, mba angalao koveta aloha Beby a! Atao inona? Andray, de de rano fa tena tsy mahazo aina mihitsy aho. Haingana hoa a! Adalanao ny anao kay areto e! Tafandriamandry! Aleo aloha aho ho any amin'ny dosy mihitsy saika fa tena kay le ty e! Ndry ikaky o! Tsy avelao ery neny fa ny anao koa. Nianjeran'afo nge izy teo e! Jereo raha tafatsangana tsony. Hum, tsy maty io akory fa aza matahotra e! Tafatsangana eo foana io rehefa misava ny toakany. Andao atoky fa avelao eo. Hum, ho fay tsara izy amin'izay. Marako. Ry miperana! Avia ianao areno kely aloha anaka. Ah, adalàna ny anao ka ireto eo e. Ory Oh, bebe ah! Hmm, andao atory ny neny za. Maharikoriko. Ah, dia avela hiosona amin'ny loha eo ve io Felana? Ah, avelao hisy ny adalàna eo e. Azy io, andao. Hum, mandehana ianao raha hatory anaka fa tsy afaka ny hamela ny vadiko amin'izao izany aho. Neny ah! Mandehana fa aza manahy amiko ianao e. Alefa ato aty ty tanana kisano rivas. Hum, izao ka. Hum, na dia mafy aza ny ampitondraindranareo azy. Vadiko foana io ry Felana. Ary nanaovako voady ny aty azy na ho mora na ho sarotra. Taona tena ilany azy izao ka tsy afaka namela azy irery aho e. Izaho no natao hikarakara azy satria vadiko izy. Mandehana ianao raha tory e. Fa ho aiza ianao? Ndry, anontaniana inona koa ve izany e? Hiatsako ho aiza e? Ka tsy misy n'inon'inona ange eo e! Ny sakafonay atoandro tony tokotany ny babakeliko no goûter. Inona ary no ataoko eo e? Tsy nahazo vola anie aho omaly ko. Tsy fantako teo ilay patron-ko. Dia inona izany ny atao? Ny ange tsy mahalala tsy misy e! Ka inona ary no ataoko e? Efa miezaka aho fa tsy hoe matory fotsiny eto ko. Mba mitadiava koa ianao aloha ko. Fa aiza ary aho no hahita e? Ny trosan'ny sida aty amintsika ary efa ohatrin'inona ko. Sy iny koa mbola tsy haiko. Ka aiza koa ary aho no hahita nefa hay. Tany ve irehitra aminao e? Mba mitadiava hoa aloha fa tsy andro fotsiny izay omeko eto ianao ka. Andray? Ny manerana ny saiko efa be dia be mbola. Fa sao dia heverinao fa miandry fotsiny dia entinao koa ary aho e? Asako. Moa mahavita antsika eto izay vola kely omenao ahy raha tsy miampy ny karamako any amin'ny seno? Hum, ka tsy mahita aho fa mitadiava e. Lasa fa maika be an. Dia inona indray izany no ataoko? Tsy maintsy handeha ho any Mandrosoa ihany aho izany. Na dia saika hametraka ny hambom-poko sy ho any aza. Saingy ny zanako mbola ambony noho izany e. N'inon'inona dia tsy maintsy misakafo ny zanako. Eny fantako. Inona? Aoka ianao vao mody? Ka mbola tany amin'ny tontosa ondra ry ahy e! Taraiky loatra tany aho dia tsy sahy nody noho ny tahotra. Ity lainganao an! Efa niantso anareo koa ny ahy e! Niantso an'i Sahondra aho vao tapaka kelikely ny antsonao fa tsy tany izany ianao. Ka mbola tsy tany anie aho nareo niantso ahy teny an-dalana iny e! Sao dia mba heverinao fa zazakely ary ry ahy ry Tiavina? Sao dia mba izany mihitsy no fahitanao ahy? Izaho ve no fitahanao an'izany? Io indray nanareo sy ny tsy fahatokisana. Soa aiza ary aho? Asa! Hum, efa teo niala ange ry Tiavina e! Nenareo vao mitsiry, nenay efa vaky ravina ka. Ka efa fanaonareo ary izany le izy ko. Efa teo ihany nareo no nialako nahoana no dia mifanome tsiny lava izao? Fa satria tsy nety le izy e! Tsy mety ny nataonay tamin'izany dia tsy hita tsy tiako hoe hiverenanareo. Hitako ny voka-dratsiny anaka! Ka mananatra anao ihany aho e! Ary tsy ho reraka ny hanoro sy hiteny mihitsy raha mbola mahateny koa ny vavako. Raha mbola mihiratra koa ny masoko ka mahita anareo mandeha amin'ny lalana tsy izy dia tsy maintsy miteny aho satria tsy te hanandratra. Reraka be ary neny ka tsy te handre ny sermona sy ny rediredy mihitsy aloha. Hum. Ohatran'izao mihitsiny koa nge no nanaovako ny ray aman-dreniko isaky ny mba miteny ahy izy ireo e. Efa tanora ohatranareo hoa za ry Tiavina a. Tsy misy tombotsoa azo amin'ny ditra sy ny renireny. Aa ok izay ka! Miteny foana koa nareo. Sao dia heverinareo fa zazakely aho fa tsy hahafantatra ny tokony hataoko e! Izay hahendry an'iny vadinareo mamy lava sy ny zanakareo lahy iny heverina fa zazah ny kianina foana. Aa lasa aho fa tsy. Eny re tompoko ô! Tena manome toky anao izay fa tsy maintsy hanao izay ahitana ny volanao e! Hum! Avonavon'izay olona re izany e! Andriamanitra ô! Hoy Fa inona koa ty mahatapitra anao ka? Ianao nidina tampoka avy tao ambony fandriana ataoko. Ianao nge no tsy neritreretiko hoe ho ao mihitsy e! Za irery no tokony ho olona ato raha ny fahalalako azy. Ka soa ihany anie zany fa tsy mpangalatra ko. Raha tsy izany dia eh dia tena loza a! Inona koa moa no mba ho azonao angalarina ato e? Sady ianao mijokojoko ohatran'ireny inona ireny. Ka ianao mbola vahiny tany an-dakozia no tonga ko. Vao saika hipetraka aho no tonga tampoka ingaramily dia niakatra tao ambony tao aloha ramatoa ty a! Fa inona moa no tokony hiafenanao an'i Ngaramily e? Nanao ratsy azy nga ianao? Hum, inona moa no ratsy ataoko azy eo fa ity hofan-trano mbola tsy voaloa ity no manahirana ahy koa. Inona moa tokony hanahirana anao amin'izany? Hainao ve ramatoa ty misaina sa tsy misaina? Aza manao fanontaniana adaladala fa mandreraka ianao ka. Efa fahafirin'ny volana izao nefa ny hofan-tranon'olona tsy lasa. Izany tsy hanahirana aminao? Hay, mba tsapanao ihany izany e! Ny inona? Io hoe manahirana le mihaona amin'ilay olona manam-bola amin'ny tena. Nefa ny tena tsy mbola manan-kandoavana. Indrindra manome fotoana azy foana nefa apitso apitso lava tsy misy fiafarany hozy izy teo. Ary marina tsy azo lavina ange ny teniny e! Ka efa mba mitady aho re fa tsy mahita e! Efa tena miezaka mihitsy anie ramatoa ty e! Fantatro ange izany e! Fa mba ny tiako ataonao an, dia ianao miresaka mivantana aminy mihitsy. Maninona tsara? Izany hoa! Ha! Azafady a! Iza no tadiavinao hiaritra ireny taim-bava be vary raraka ireny aminao? Izay mihitsy ilay tsy tiako aminao Rafaly a! Lehilahy kanosa loatra. Ny olana rangahy ity tsy natao hitsoahana fa natao hatrehana. Aa, ka izaho kosa aloha tsy mahavita miatrika an'iny rangahy be taim-bava sy tiavon-dalana iny mihitsy e. Hey, fa za no natao hiatrika azy a! Ataovy. Sao dia heverinao fa za irery ary no mipetraka sy olon-dehibe azo ifampiresahana ato? Ianao ange no mitady e! Rehefa tsy mahita ianao an, tokony ho anjaranao ny manazava any aminy fa tsy hianteheranao ahy. Hey, ka ianao zany haninona fotsiny ka? Andray izany mba vavanao ry Faly? Ka marina izany fa efa mareraka amin'ny fitadiavana kosa ve ny lehilahy dia mbola hianteherana amin'izany foana e? Izay miresaka kely eo ve dia haninona aminao e? Kely hozy izy ianao, nefa ianao ara tsy sahy miatrika azy akory. Sao dia heverinao fa moramora ary ny miaritra ny taim-bavany iny eto? Ohatr'izany koa ry seza. Ianao maniraka ahy hitrosa any nefa hainao ery ny mitsaotsaoka rehefa avy ny mpitaky trosa. Ka izay no azoko ambara. Afaka ny ho aiza tokoa moa ny tena e? Aa, sady mba ovay ny fomba fiteninao fa tsy tiako ka. Ka inona indray ary? Ka ilay teninao teo hoe haninona fotsiny aho, sao heverinao fa moramora ary ny zavatra iainako ato? Ho tanisaiko aminao? Aa, mangina ka, mangina mihitsy ianao. Efa reraka aho izao ka tsy tsy te handre rediredy intsony ramatoa ty a. Nenareo ato an-trano ato angaha moa tsy lazaina fa rediredy foana ny vavako isak'izay Aa, mifototra ka e. izany mihitsy e. Na manana trano toky sy ry-mpiadina aza dia toy izany koa ny vavany. Mba fantatrao marina moa ny firesahan-tsaiko amin'ireny zaza ireny ry Faly? Sady tsy nody indray ange tiavina alina e! Fantatro izany e! Ha! Fa hodianao tsy fantarina? Nahoana no tsy mba niteny sy nibedy azy ianao? Ka ny zanakareo tsinona rehefa tenenina, be famaliana sy may vava toy ny inona ko! Dia izany no tsy ananarana azy ve ry Faly e? Aa, ka ny olako efa be loatra ramatoa ity ka tsy tiako ampiana amin'izany hadalan-janakao izany mihitsy a! Izay ihany. Izay ifanarahanareo any Rabeby a! Mandray izany mba ataonao. Fa angaha rehefa maditra dia zanako irery? Sady. Aa, mitenena irery eo anao fa lasa aho e! Handeha ho any amin'ny bosy angaha ndry? Ie, mandehana ndry aloha raha hiditra alohako fa sao tara eo nareo ka. Izay ahoana? Te handeha akia androany fa misy fotoana tsy maintsy alehako a. Dia tokony hisy zava-dehibe noho ny fotoana ndry amin'Andriamanitra ve akia? Fa angaha tsy mety atao amin'ny manaraka? Ka maika ilay izy ry Felana a. Efa fantatra kosa ve akia fa tsy maintsy mandeha mivavaka isika isan'alahady dia mbola manao zavatra hafa ihany ndry? Andro iray ve no mba angatahan'Andriamanitra amin'ny andro fitobe nomeny antsika dia mbola ampifilafilaintsika azy ihany? Aa, maka dilo sofina be mandriandriaka a! Ary aza mifampiteniteny rangaha fa samia manao izay mahafinaritra azy a! Sao heverinao fa hifampisintona ary isika rehefa ho any an-danitra? Hum, mba miteny fotsiny aho sao ananako tsiny eo antrehan'Andriamanitra e. Ka zay rangaha tsy zazakely fa ndry le zandry kely indray ve no miseho miteniteny anay eo a! Miady douche indray ve e? Mahaiza mifandefitra fa tara eo ange e! Eny ry Neny a! Fa rano mangatsiaka angaha no ampiasainareo izany e? Misy rano mafana ange eo e! Sa tsy mangatsiaka? Miferinaina mihitsy ary ato isaika amin'oko. Andro ririnina ity. Heveriko fa tsy nanao rano mafana ianao dia miaina amin'ny zava-misy e! Dia ho adinoko kosa ve ny hikarakara an-janako e? Aa, ary haingana ho ahy fa sao dia tara e! Eny tompoko. Ary inona fotsiny koa no mampisajetika an'i Tiavina io ka tsy manao zavatra hafa aloha mandra-piandry an'i Felana e! Sa tsy handeha indray ianao io? Ka mino mihitsy aho fa maloto daholo ny. Nanasa lamba aho omaly, indrindra ny anao tsy nasiako nijanona mihitsy aho mba hialako amin'izay olana izay. Misafidianana izay hanaovanao, izay sisa no ataonao. Dia haingana e! Ka mbola hipasoka an'izany indray ve? Efa voapasoko tsara ihany koa. Efa navoakako daholo ny kiraronao. Nasiako crème izay tokony asiana mba tsy hanahirana anao intsony. Misafidy hoa sisa no ataonao. Ka ka tsy afaka mihitsy ry aho androany e! Misaotra anao fa tsy handeha aho nefa. Tiavina! Aza manao an'io moa ianao e! Miangavy anao mihitsy aho. Aleo fa amin'ny heriny aho mandeha e! Tiavina! Tiavina! Andraso aloha e! Fa mbola tsy mifoha foana koa ve Faly hatramin'izao e? Ka, ka maika ho aiza e? Za zao vao mba manam-potoana hatoriana maraina ve tsy hanararaotra kely ramatoa ty a? Fa tsy hiangona indray koa angaha ianao io? Tena reraka Rabeby a! Mivavaha ho anay mpanota re e! Izahay hivavaka ho anareo. Fa nareo nefa tsy mba vonona hiala amin'ny fahotana mihitsy? Sady samy mpanota izao ihany koa? Hum, avelao re aho hatory aloha fa aza omenao sermon vao maraina eo e! Mba haka aina kely aho ah! Aiza moa ny ankizy no mba hiova sy ho resy lahatra ko? Ianao loham-pianakaviana natao hitarika ary izao no ataonao? Tsika miaraka anie no tokony hitondra ny ankohonantsika eo anatrehan'Andriamanitra e! Indrindra fa ianao! Ianao anie no raim-pianakaviana e! Jereo ange ny ankizy raha tsy. Hum, dia ianao ve ramatoa ty tsy mba leo noho ny sermon amiko mihitsy a! Tsy mody indray nge Toky alina e! Mila anao hijoro ny tokantranontsika ry Faly a! Ka tsy efa mijoro aho mamelona anareo io, inona indray? Fa aminao izany dia ny mamelona ihany no tokony ho anjaran'ny raim-pianakaviana? Mbola misy fanampin'izany tamin'ny voady izay natao teo ambony alitara. Moa ve tsy endrik'izany ny fiarahantsika mitondra ny zanatsika any am-piangonana? Ny fiahianao ho an'ireo zanatsika ireo nefa toa tsy mahaliana anao akory. Tsy miteny azy amin'ny ditra ataony. Haiko ihany nefa ny antony. Satria misy tsy mety ny ataonao dia matahotra ianao sao dia hoteneniny koa. Izay ilay hoe mpitari-bato dilam-bava. Fa ianao ity ve dia tsy mba leo ny miteny foana e? Gasy. Aza manao izay hahasorena ahy rangaha. Aa, ary aza mitady hampiditra devoly ho an'ny tenanao fa dia mandehana ianao mandeha any ka. Tsy misakafo atoandro eo aho fa any amin'ny namako aho mihinana a. Andry, fa tsy handeha hivavaka indray angaha ianao io izany Tiavina? Fa ianao manontany io ve mba ahoana? Ary toa bongo maso be Neny. Neny? Nanohana loatra ny foko ry Felana ilay toritenin'ny pasitera mahakasika ny fianakaviana teo a. Tsy tarako intsony fa dia nipatrapatraka ny ranomasoko teo am-pihainoana azy. Na izaho koa ary aloha mba ontsa nahare an'ireny e. Mbola lavitra tanteraka antsika izany hoe tokantrano sambatra izany. Eny anaka, dimy mianaka isika. Nahoana no za sy ianao irery sisa no miara-mandeha aty? Aiza ny telo? Aiza ny taloha? Mitondra am-bavaka isika ry Neny mba hiverenan'izy telo ka ho feno indray toy ny taloha ny fifaliantsika. Andriamanitra anie hanova azy ireo. Efa mba mitolona am-bavaka ihany aky aho fa mbola tsy mety mivalaka amin'izao e. Ka manana fotoana ny Tompo ry Neny a. Nilatsalatsa indray nareo toa tsy hanam-piafarana. Za koa nefa amin'izany efa tsy mipetra-potsiny miandry azy fa manao izay karama sasa-lamba mba hitako eny mba hamenoako an'izay tsy ampy any aminy. Ny voatana hatramin'izao tsy lasa nefa mba hivakian'ny lohako. Tsy vitan'izay fa izy mitsoaka sy miafina ny tompon-trano dia izay no miaritra ny maivoka eo. Aoka re fa ry Neny a. Nampian'ny ditra misy dama izany dia vao mainka loza e. Marina izany ry Felana e. Tiavina izao efa lasa fanaony matetika ny tsy mody an-trano. Isaky izay tsy mody Tiavina dia tsy matory mihitsy aho na dia iray minitra monja aza. Aiza ny zanako? Sady indrindra izy vehivavy. Inona no ataony any? Ary raha sanatria bevohoka fahatany ihany dia mba ahoana? Toa koa lasa nahazo an'ity tsy mody ity. Misotro sy mifoka. Ny tany efa tsy milamina. Vao mahita sy mieritreritra an'ireny zokinao ireny ange aho ry Felana dia miasa mafy mila ho vaky mihitsy ny lohako e. Mba hanao ahoana no ho avin'ireny menaky ny aiko ireny? I Dada mihitsy ry Neny no tena diso a. Tokony ianareo roa miaraka miara-mifehy anay. Ny ankizy manana ray aman-dreny tena mifehy sy mananatra mafy aza mbola mibolila. Koa maika fa zao? Hum, tsy miasa saina amin'izany izy e. Misy fotoana mba te hiteny ihany izy fa vao valian'ny ny ankizy dia mikombom-bava. Vao tsikeraina koa moa ny ataony dia jereo ireny tamin'ny maraina ireny. Entana anaovan'ny tiavina azy. Malahelo mafy anao ary Neny nefa tsy hitako izay azoko hanampiana anao a. Ny fahendrenao anaka dia efa fanampiana tena lehibe ho ahy. Antenaiko fa tsy hiova izany. Ny fisianao eo anilako, manohana sy mahatsapa ny mahazo ahy, izay no isan'ny tena hoe mankahery ahy e. Aza miasa saina amin'ny mahazo ahy ianao fa ny fianaranao atao tsara e. Rehefa tafita sy hendry ny zanako dia faly aho. Fomba fotsiny mitaraina ary mila mivoaka ny alahelo mavesatra sy mameno ny fo fa manjary mankarary e. Fa ny tena marina, efa natao hiatrika izao izahay. Misaotra anaka. Mba nirava loatra izay ry Neny androany a. Ndry, fa marary angaha nefa? Ohatran'ny sepoka kely fotsiny aho fa tsy maninona ka. Zany ve dia fotsiny ry Neny a! Tena reraka be mihitsy ny fahitako anao ka! Be loatra kosa aloha ireny lamba sasanao tamin'ny maraindreny e! Fa angaha koa dia tsy maintsy vitaina ireny e? Ka inona ary no ataoko e? Tsy maintsy mitady an'izay ho sakafo ato aho rehefa tsy mametraka ny rainoko. Hum! Tsy hitako mihitsy izay maha raim-pianakaviana an'io. Tena marina e! Hum! Aza miteny ohatr'izany ianao anaka. Inona kely hoy izany vavanao izany Felana a? Inona tsara hoe e? Mamo indray ve ianao ry Faly? Azeko, mamo mihitsy aho dia ahoana? Haninona hainao ka? Alahelonareo angaha ny hanina hiditra aty am-bava? Sa volanareo no nisotroako toaka e? Ie, alahelonay mihitsy. Ha! Mandreraka rehefa. Felana, mangina anaka. Hein? Vola zara raha misy mba omenao ato an-tranona nefa ianao mahita io vola isotroana foana. Zara raha velona ao ny zanakao. Hum, raha tsy teo angamba neny dia asa izay nahazo anay. Ray tsy mahavita azy. Moramora kely ty vavany ka. Marina izany ka. Hein. Miangavy anao aho ry Faly a. Aza kasihanao tanana ny zanako a. Ka maninona koa ka. Da aninona ary ianao aninona? Fantatro mihitsy ange fa ianao mamporisika an'i kala vavy io mipetipetona eo e! Mba moramora ianao ry dada a! Eo ianao no mody ho fanina eo fotsiny, sa mitady ahy koa ianao a? Mitady ahy ianao a? Hein! Mba moramora ianao rangahy ty fa olona marary ange vazavazainao io e! Marary inona indray koa io e? Vokatry ny nataonao, tsy mahavelona tsara anay dia tsy maintsy izy no mizaka ny feran'ny aina. Miampy ny fihetsahan-tsaina noho ny ataonao sy ny tsy firaharahianao ny ato. Izay no nampihetsika indray ny aretina. Eh eh, horonantsary efa mankaleo zany ry Felana. Ah, ndray kosa ry dada. Maninona? Maninona ka? Felana, aza miteny eo intsony ianao e. Oh, oh. Zao an, iny. Iny ny vola dia nitsangana teo miantsena fa taraiky an, tena taraiky. Ianao anie izany resahako izany ry bebe. Toa lozanao mivandravandra fotsiny eo indray. Tsy omena vola tony mimimino. Mena vola tony mihanahana koa. Eh, eto aty antsenako e. Izay hitako any nataoko laoka. Ka amereno ary ianao io ramatoa ity a. Tonga dia mandreheta aho fa taraiky ho'a. Oadray. Ary ny lovia izany koa toa mbola tsy voasasa raha ny fahitako azy eto. Motra rangaha no ireny atoro fotsiny ireny no nampakarako an'i Tompoko. Ah, izay. Mba mieritrereta ianao ry dada. Ah, ka fa angaha koa ianao mbola tsy lasa ihany e. Amin'ny firy alina indray izany izao vao hisakafo. Hiandry ny sitraponao fa hoe taraiky hoa a. Izay ary miandry ny sitraponao tsy maninona. Mahatsapa an'izany ko maninona raha nody aloha? Na farafaharatsiny mba naterina ny volan-tsakafo. Marina rangaha fa maka eo a! Tena mandreraka. Ary haingana fa noana a! Tena fa noana. Fa za aloha andeha handrehatra afon'asa vilia vetivety vao handeha ka. Nendre kosa ve na hanao an'io? Ary mianatra be famalinana mihitsy anie moa ry Felana tato ho ato izay e. Ka tsy rariny loatra ny ataonao e. Olona marary anie io e. Hum, mandehana naka fa ataoko a. Izany indray no ilany vaniny eo. Marary anie ianao ry Neny e. Ka izao a. Efa tena manomboka manirikiry ahy mihitsy ny ato an-trano ato. Tsy misy fanajana intsony ve? Aa, efa handeha ry izy fa aoka izay e. Mandehana ry Felana fa tsy hahafaty ahy akory raha izay hanao an'io fa aza manahy ianao a. Hum, ny olona hoa rehefa mampiaraka dia hodiny tsy fantatra ialahy. Aza mazotoa re a. Ka hitako ange nareo teo e. Hum. Iny ve zany le valolahinay sa. Fa efa iny hitan'lahy iny izy ko. Hum. Mba milay ihany ve ny fahitan'lahy azy? Ohatrany a. Hum. Sady iny ve tsy hahavita tapi-maso matevitevina? Hum, neny ity koa dia vola foana. Ka ny vola no izaky ny fiainana ry kala kely ity a! Ary hono a, ndeha ho aiza indray izany? Ndeha hody e! Hody? Tsy maintsy mody na dia kamo be ary. Tsy mety koa ilay milarika lava any an-tranon'olona any ko. Efa fa tena mahasorena mihitsy ilay mody eo amin'ny tanàna ao e! Mampime be le fiainana. Hita hoa. Vao miditra ao am-bovo ve rangaha ny bandy dia ny sermona an-dRabofy no mitsena. Ny ahy iny mba leoko ihany fa i Dada mihitsy no manahirana ahy e. Migidragidra lava sady tsy tiana foana ve rangaha ny hiainanao. Leo be an'ilay fiainana tsizarizary aletsy a. Tsy mba misy zava-baovao mihitsy fa ny omaly tsy miova foana. Za aloha mbola tsy hody any androany e. Sady manana pro milay be zay koa izay e. Za letsy tsy manan-kaleha. Fa tonga rahateo koa ny renin'ny sipako iny dia tsy afaka matory any intsony aho. Ka aleo ve raha hiaraka aminay e? Fa ho aiza anefa isany e? Ho any amin'ny boite any tsika hanala azy ny alina. Sady ohatran'ny tena anniversaire ny nahaterahan'ilay bandy akama ange dia lery iny ohatran'ny miantoka ny revy e. Tena manahirana sady makaleo mihitsy ny ato an-trano ato. Marina e. Fa na ratsy io na tsara ry Paly, ianao foana ka anjaranao no mikolo azy a! Sady avy amin'iza moa no anton'izao? Zao ve ry Toky vao mba mody a! Zaza tsara taizako. Fa taiza lahy ry Toky a? Valio le ity fa manontany an'lah ny ahy e! Ny taim-bavan'ny olona isan'andro ato efa makaleo. Ohatry ny tenanay no tsy mba mananatra anareo mihitsy ko. Aleo rangaha mibandy atory fa tsy. Fa maninona koa ty ianao anaka ary maimbo toaka be nge ianao zany e! An! Hein! Nisotro toaka ialahy? Hono oa! Mba nirevy niaraka tamin'ny bandy akama fa. Inona ialahy? Oay, fa ahoana izany Rabainina? Tena lasa fahazaran'lah mihitsy ity misotrosotro ity ry Toky a! Fa nahoana raha tsy mamely tampoka ianao Rabainina fa tsy azoko mihitsy e, ha? Inona ialahy oa? Ay, ay kosa! Fa ahoana marina e, ha? Inona no tadiavinao? Asio fanajana, asio fanajana ry ty a raha miteny fa rain'lah anie aho e! Hein! Ka aoka mba samy hifanaja fa samy olombelona rangaha a! Mba mendrika ny homena ny haja izany hoe ray izany koa ve ianao io valio a! Ty vavan'lah ty ry Toky alamino tsara a! Marina izany e! Ary mikôzy a! Avereno farany anie ny fikasihanao tanana anah na tsy te hahita bandy ianao e! Hein! Hein! Dia hanohatra ahy zany lah? Hanohatra? Angamba dia eo tsika mahita azy Rabainina a! Sady aza mianatra mifampiteniteny fa mitovy ange tsika izao e! Iza moa no mamo lava tafiko raha tsy ianao io azonao zany e? Ha, zay nenao ry dada. Any zany. Sa rehefa ianao no misoka dia voromanga fa rehefa mibandy dia vorondolo? Mangina toky a! Aleo rangahy mibandy aleha koa fa. Tsy hoe mandatsa anao aho ry Faly fa ireny ny vokany rehefa sendra ny raim-pianakaviana tsy mijoro. Tsy mba fitaratra amin'ny tsara azo tarafina fa. Aa, mangina ianao ramatoa tia. Maharary mihitsy ny lohako izany fa aoka saika. Anjarako ny mananatra azy amin'ny maha rainy ahy e. Rehefa tsy hanaraka izy dia avy ny asa. Za angaha no dikan'ny taolam-by tsy nitapaka? Ianao ny zanakao raha izany? Dia anjaranao ny mitsara amin'izany fa olon-dehibe mahafantatra ny tokony hataony ireny e. Ny olako efa be dia be koa mbola hiasa saina amin'izany koa ary. Fa maninona neny e? Toa lasa saina be mihitsy. Ny saiko angaha moa anaka tsy lasa lavitra foana isaky ny mba za irery no ato a. Mandinika aho hoe hanao ahoana ny hiafaranareo zanako any aoriana any. Ny amin'izy mianadahy no tena mampanahy indrindra e. Aza alefa lavitra ny saina ry neny na izany aza. Ny fahasalamanao anefa efa somary tsy dia milamina intsony e. Ny fiainako ange efa vita anaka e. Na ho faty anio dia anio ihany aza efa. Aza miteniteny foana ry neny a. Mbola tena mila anao anie aho e. Ka za ange anaka tsy ho afaka hiara-hitoetra aminareo mandrakizay e. Fa raha sanatria tokoa hisy ny fahalasanako dia mba ahoana ny amin'izy dahy? Heveriny fa ho toy izao foana angaha ny fiainana? Heveriny fa ho zaza tezaina sy ho bedesina ary ho velomina foana angamba ry zareo? Tsy mba mitsinjo ny ho avy fa dia tena manara-po loatra amin'ny ditra sy ny rendrarendra. Ka efa olon-dehibe anie ry Endry Neny e! Efa nampahafantarinao azy ny lalana tsara tokony hizorany. Hadalany ny te haniratsira sy sy hihaino ny fananaranao. Ho tsapany ihany izany rehefa lehibe izy e! Ary ho hanenenany mihitsy aza. Zanaka tsy tia ray aman-dreny hono ny teraham-ba hahita e! Tena tsy hain-dry zareo intsony tokoa ny fananarana sy fitenenako azy e! Heveriny fa tsy fitiavana sy ny fifaliana te hiteny betsaka ato an-trano ato na hoe hanao sermon araka ny fiteninareo azy tokoa angamba no antony itenenako azy isan'andro ato ko! Ataony tsinontsinona mihitsy ange ary Felana e! Za ve no tsy nahay nitaiza tsara ny zanako sa ahoana e? Ny fitaizana ny ankizy ao an-trano anie ry Neny ka tsy anjaranao irery e! Samy tompon'andraikitra ny zanaka na ny ray na ny reny. Nefa minoa ahy ianao fa efa tena nitaiza ianao matoa aho ohatran'izao. Ny ankizy amin'izao fotoana mihitsy no efa diso manitatra loatra ry Neny a! Noho ny fiarahana amin'ny naman-dratsy daholo ny anton'izany. Mifampitaritarika amin'ny tsiry fotsiny dia any. Zao ve ianao ry Tiavina vao mba mahalala mody? Fa taiza ianao e? Zay indray ilay sermona. Aiza moa ny olona no hahavita hody ato ko vao miditra ny trano dia vao sermona. Ô ry Tiavina, fa zanak'iza ianao no tsy azo tenenina an? Zanakao ko. Efa nitenenao aho an? Za kely aza mba ianarana any anina fitiavana fa tsy tiako zany e, tena tsy tiako a. Valiny tsotra hoe taiza ianao. Za koa rangaha aza mba ianarana kasikasihan-tanana tsony fa tsy tiako a. Efa vehivavy lehibe ampy taona tsara anie aho e. Angaha kosa moa raha ampy taona ianao anaka dia mahazo manao izay tianao atao? Ka mahafantatra tsara ny tokony ataoko aho e. Tiavina, tiavina. Mitenena eo ihany anie ianao raha tsy matiko eto e. Ary nareo ato an-trano tokoa efa miseho bebe aloha be famaliana tsy azo tenenina daholo e. Vonoy faty mihitsy rangaha fa tsy rarahako a! Sady efa fantatro mihitsy koa anie ny tsy fitiavanareo ahy e! Nenинeny izany dia ohatran'ny tsy mahita kianina raha tsy ny olona. Fanorona anao amin'ny tsara ve anaka dia raisinao ho tsy fitiavana e? Felana ihany ny tianao e! Iny ny zanaka maminao indrindra, mahafatifaty an'i Neny malala. Ito ianao anaka. Hay, vao fitiavana. Tsy mila be fandaharana eo anao fa rehefa tsy mety ny ataonao dia tsy maintsy tenenina ianao na hanao inona na inona fandraisana ho azy a! Ka zara angaha tsy tia tenitenenina izany a! Efa lehibe aho dia aza idirana lalina koa ny fiainako. Ka rehefa mbola eto anatrehako ianao tsy maintsy teneniko ry tiavina a! Sorana fa aleo aho handeha raha izany e! Tsy te ho fehipehezinareo intsony aho. Leo anareo tanteraka aho! Ary izay koa leo ny disanao anaka! Dia aleo misaraka tsisy maratra raha izany ko! Haka ny entako aho dia handeha! Ianao ve adala anaka? Tianay ange ianao fa tsy misy an'izany e! Ao rangahy fa za mitazotazona a! Leo be anareo aho! Leo aho! Hipetraka any amin'ny vadiko aho! Hein! Vao tiavina! Fa efa nangataka anao taty angaha izany olona izany no sahy ritra ianao milaza hoe vadiko aho vadiko! Ah mivoaka eo izany ianao ry tiavina a! Hein! Tsy mahazo miala eto anatrehako ny zanako! Raha te hiara-hitoetra amin'izany olona izany ianao dia tanteraho ny raharaha! ianao koa no handidy amin'izay ataonay. Hevitra efa tapaka ny ahy. Andeha! Ataovy avy. Vao mandingana ny varavarana eo ianao dia tsy miverina intsony a! Ka tsy hiverina mihitsy koa aho e! Tsy ry Tiavina a! Mijanona re ry zanako a! Aza mandeha moa anaka. Aza mifampitazotazona rangahy fa mahakamo a! Ee, mora biby a! Avelao handeha any fa. Tiavina. Rehefa voany amin'ny alehany any izy ka miverimberina eo ve tsy ho hitany hanaovana azy e? Andray. Ianao ity koa tsy, sao dia heverinao fa hisy hahavita anao toy ny ray aman-dreninao ary any ry Tiavina a! Faly a! Tsy avelako handeha izany ny zanako. Ah, aleo handeha any e! N'inon'inona fitiavany te hitangonjy an-dranomasina tsy ho avelako mihitsy izy raha toa ka efa fantatro ny tsy fahaizany milomano e! Tsy andrasako ho sarotra na hilentika izany izy vao avotako satria tiako ny zanako ry Faly a! Efa mba manao ahoana izay ianao ry Neny? Ny vatana azo efiana fa ny fo sy saina no tsy mety manaiky hoe vitan'ny tiavina ny hanao anay an'ireny. Hum, malamino ihany ny saina ry Neny ka. Tena marina e. Tsy mety ange ry Felana e. Fa inona kay no tsy mety tamin'ny fomba nitondrako anareo tato no dia ampitondraina ny mangidy indrindra toy izao aho e? Neny a, manao ahoana ny fijerinao ahy? Diniho izay telo mianadahy dia mba tiako holazaina ho ahy hoe mba zaza hendry sy mahafa-po anao ihany ve aho? Raha ianao kosa aloha anaka dia Andriamanitra no atahorana fa zaza hendry loatra sy fitaratra tsara ianao a! Dia hevero toy ireny mpanefy na mpanamboatra tanimanga atao haingon-trano ireny ianao. Ilay mpanamboatra manefy tsara. Manamboatra tsara amin'ny fony mba hampivoaka tsara ny endrik'ilay zavatra amboariny. Fa saingy rehefa vita ny rehetra ka nanamaina ireo asa tanana izy dia nijoroan'ny vorona ny sasany tamin'ireo efa vita, nandehandehanany. Maina ilay izy dia tafajanona teo ny dian-tongotr'ilay vorona. Nisy rembona. Simba ny endrik'ilay zavatra natao na dia nikaly fatratra aza ny mpanamboatra. Araka ilay fitenenana hoe saonjo iray lohasaha tsy ilaozan'izay. Ah! Reraka aho izany. Oadray! Mba tsy misy atokony indray nga aho ka. Miandry anao ko. Oh, biby a. Ah, raha tsy nahazo ny olako. Fantako tao anie le patron e. Dia ahoana izany? Dia ahoana ny ahoana fa eh. Nareo koa anie tokony mba mitaditady fa dia miandry eto fotsiny. Efa nitady aho re fa tsy nahita e. Sady olona marary anie io ry dada e. Mba mieritrereta ianao ka. Dia matoria amin'izao aloha androany izany ko. Izay tapak'andro hariva ve no tsy hihinana dia ho faty koa e? Andray kosa fa janony ireo ankizy ireo. Tsika le tsika hahavita ihany e. Efa nitady ary aho fa tsy nahita ka inona no ataoko eo e? Za akory tsy hoe mipetraka fotsiny teto ka. Hum. Ary ny saina aloha azafady atoriko dia aza mimenomenona intsony fa tena marary ahy mihitsy anie ny lohako izany ramatoa ty. Ndry, handeha ho aiza koa neny? Andeha hitady sakafo any aho e! Aiza? Efa somary maizina anie ny andro avelany ao e! Tsy maninona izany anaka, fa ny fantatro dia tsy maintsy misakafo fa tsy avelako andro fotsy izany ny zanako e! Misaotra anaka, tena mba tsy nampoiziko izao fihetsikao izao androany. Tena faly aho na dia eo aza ny alaheloko mafy noho tiavina tsy mba eto anilako. Tiako ry Neny raha mba mifaly toy izao foana ianao a! Tena satriko foana ange anaka e! Fa saingy indrisy e! Ny fifalianao no fifaliako ry Neny a! Ny fahasambaranao no fahasambarako. Koa raha malahelo ianao dia mihoatra lavitra noho izany aho. Raha ory ianao dia ory koa aho. Tiako loatra mantsy anie ianao ry Neny malala e! Misaotra anao anaka a! Tsapako isan'andro sy isaky izay fihetsika eo amiko izany. Na ny ezaka be ataonao hividianana an'ity fanomezana ity ho ahy sy hanao sakafo tsara be toy izao aza tsy moramora ange e! Ianao nefa tsy hoe manana fidiram-bola. Izahay aza tsy mba manome goûter anao toy ny ankizy rehetra indraindray. Nanome ahy foana ianao ry Neny a! Matoa ianao tsy manome dia tena tsy misy mihitsy izay. Eny e, fa saran-dalana ihany ange no mba. Ka reny anie ry Neny nangoniko e! Andray anaka, vitanao ve izany? Vitanao ve ny niaritra nandeha tongotra amin'iny lalana lavitra dia lavitra iny isan'andro noho ny amiko? Ampahafiry ny vitanao tamiko moa izany ry Neny a! Ny mangidy indrindra nefa niaretanao noho ny amiko. Nizaka ny feran'ny aina ianao. Ianao ny kibon'ny fonosako. Nitondra ahy folo volana. Narary ahy. Nampianatra namindra fony fahakely. Nikolokolo ahy. Rehefa ilay be tonga saina sy afaka miavy vatako ary aho, mbola ianao vao maraina mamana rano androko. Ka zany ange no andraikitry ny reny anaka e! Fa mihoatra lavitra ny vitanao ry Neny a! Efa mandray ny anjara toeran-dray amin'ny fitadiavana sy famelomana anay ianao. Ny dada rehefa tsy mahita dia vita fotsiny amin'ny hoe koa tsy misy ariko, afaka ny hangalatra ve aho? Fa ianao tsy mba mahavita mijery anay amin'izao. Ianao ry Neny a! Ianao ihany no mahavita an'izany. Tiako loatra ianao ry Neny malala. Misaotra anaka. Za koa tena tia loatra anareo zanako e. Efa lehibe afaka mahalala tsara ny tokony hataonay ary izay. Mbola ianao no miasa tena ny ditranay. Eny e. Mifona noho ny amin'izy ary Neny a. Inona moa ny ifonanao amin'izany e? Ny firy entinao. Tokony mba efa hilamina sy handray valy babena ianao amin'izao andro iainanao sisa izao nefa izao no mbola ampitondraina ianao. Aoka izay ry Felana. Sitrapon'Andriamanitra ka tafita amin'ny fianarana eo ary neny dia ianao nampiadaniko voalohany aho. Marina e. Etsy ho fihiniko izany zanako izany. Anjy, fa misy inona? Ary toa mikarakara sakafo be sa? Andro 361 ve mba no natao hifalian'ny reny sy hanomezana lanja azy anio ka tsy mendrika ny hifaliana ve ry dada? Hay tokoa moa, hitako mivitsy kely ny mpijery baolina androany ko. Ary karakarao haingana ary io fa noanako. Dia aa, hanao domaine amin-drabary aloha fa aso ihany aho rehefa vita a. Ana raha mba niarahaba akory le vadiko. Neny a! Mba aoka moa izay ny sentonao e! Ento aty ny kitako. Oh, fa misy inona manao kary be ny aty e? Ah, ndray. Fa fanontaniana inona koa re izany e? Ka marina izany ka. Raha azoko tsara izany dia tsy niarahaba an'i Neny akory ialahy tamin'ny maraina? Oh, fa misy inona? Ary mba omeo karaoty kely aloha ny bandy ho kepohana fa tena efa mibalina be mihitsy ny kankana ato. Fetin-dreny anie androany ry Toky e. Hay ve? Hitako matsiro be ny kaly ka. Milay zany sady efa makaleo rangahy ny anana lava. Efa ho maitso hatramin'ny tsinain'ny bandy mihitsy. Ary fa ho aiza ialahy? Aleo aloha atoritory kely fa sahala mbola hoe izy izany e. Foako ary efa masaka io. Ndry, zany raha mba niteny mihitsy neny fa zany nangatahany maso. Tapako ny alahelony. Tsy mba natendry toko lanja ny sira akory hoe fetin'ny reny anio. Zany izy raha mba niarahaba an'i Neny koa. Manahoana dada? Ee, tsy mila mipetraka aloha e. Fa izao, mba hazavao kely inona no anton-dianao aty. Ortiavina, sady eo e ty ianao. Hum, Ortiavina. Mitoe-jaza anie ianao izany anaka e. Tsy hanao intsony aho. Tsy hanao inona intsony ianao ry tiavina a? Tsy haniratsira anareo intsony aho. Ho hendry amin'izay aho manomboka izao. Satria efa voa tany amin'ny nalehanao tany ianao an? Nofona ry dada. Nofitahany aho. He, izay an? Vao fantany fa mitoe-jaza dia noroahany. Efa ela aho no tsy nipetraka tany aminy intsony fa niasa nanao kilasimandry. Saingy efa zao hita izao ny kiboko dia tsy afaka ny hitazona intsony hono ilay mpampiasa. Ô ry tiavina, ka izay koa aloha aa, tsy afaky ny handray anao kosa aloha izay ka. Ka ho aiza ary ahy e? Asa! He, sao dia adinonao aza ny fizahozahoanao raha niala teto ianao volana maromaro lasa izay a. Ary efa niteny tsara anao izay talohan'ny nialanao teto. Nanindrenao aza nandadilady nitomany mihitsy mba hijanonanao. Tsy norarahianao akory. Manenina ahy dada. Izao ihany no izy anaka. Ny nenina tokoa tsy alohan'anatra fa any aoriana an-datsy e. Ary ny anatry ny ray aman-dreny anie toy ny tsipakombalahy e. Raha tsy mahavoa mahafanina raha mahavoa mahafaty. Mbola ary ianao io ko. He. Aza latsahina intsony ary dada fa efa mafy ny mahazo ahy. Ka na izaho koa anie tsy te himenomenona anao eto e. Fa rehefa izany moa ilay tsy tianao ko. Aa, nga mandehana mandeha ka. Miangavy moa re ry dada. Miangavingavy inona ry tiavina a? Moa tsy nanao an-dranomaso mila hilelaka amin'ny faladianao mihitsy ny mba hijanonanao ny reninao tamin'iny fotoana iny? Mba fantatrao moa ry tiavina fa nahazo aretim-po tsy fidiny noho ny ditranao ny reninao a! Izao vao mba salamalama izy ihany ka tsy tiako ny hamerina indray ny fitadidiany hahita anao eto ka. Marina e! Ka efa tsy handeha intsony anie ahy e! Fa ity kitra be entinao ity ka! Ahoana? Eto izao ve ny fahorianay dia mbola ampianao fahafaham-baraka amin'ity ianao miteraka tsy manambady ity indray ry fitiavina? Azafady an! Aa, andao ka! Andao fa izaho mihitsy no hanatitra anao any ivelany any amin'ity indray mitoraka ity e! Tsy mila anao intsony izay! Sao dia heverinao fa tranon'omby ary ato ka entrée libre et sortie banana ary an! Miangavy moa re ry dada. Ee e! Ho aiza amin'ity andro alina ary izay mianaka? Aa ka olanao izany fa tsy ahy e! Atodiny nataonao ianao ka dia zakao any! Humm! Atao taraiky be nareo e! Za zao vao saika andeha hitsena anareo tany mihitsy ko! Mbola narary tampoka tao mama dia nitondra azy tany amin'ny dokotera izay. Humm! Ah! Reraka aho zany ry neny. Andeha hatory aho aloha ka. Ka misakafoana kosa aloha e! Efa masaka anie ny vary e! Hum! Tsara kosa izany ko. Ka hiandry anareo ary ve? Tsy ho amin'ny firy vao hisakafo? Sady andro efa amin'ny firy alina izao? Hein! Ary poketran'iza ity ry dada? Hum! Ary adinon'ilay kaladala iny teo ny poketrany an! Fa an'iza tokoa io ry Faly a? Hono an! Hum! Nampiditra vehivavy tato indray izany ianao? Nanararaotra ny nahataraiky anay? Aza miteniteny foana re ry Felana. Ka an'iza kosa ary io raha izany e? Eto aty ho jereko tao anatiny ry Felana. Io e! Portrait an'i Tiavina ange ity e! Tiako ary ny kara-panondroniko. Teo angaha Tiavina ry dada? Teo angaha ny zanako ry Faly a! Hum, teo mihitsy izy raha tsy izany tsy tonga teto ity e! Sa naninona ny zanako? Fa, fa naninona ny zanako ry Faly a? Tsy maninona re ny zanako fa inona ary ty taitaitra ty e? Ka ianao tsy mamaliko. Ary salama tsara izy tonga teo e! Dia nankaiza ary izy? Nankaiza ny zanako e? Dia nandroahako ko. Ah? Fa androanao ahoana ny zanako ry Faly a? Dia ahoana lasa aiza izy? Asa! Mety mbola tsy lasa lavitra izy izay fa talohan'ny nahatongavanareo izy no no lasa e! Ohatra e! Ary fa ho aiza ianao Rabe dia? Andeha hitady an-janako aho e! Ny zanakao zaza maditra iny manala baraka be iny! Na adala iny na hendry an! Dia zanako foana ry Faly a! Ohatra e! Andao ry Felana, andao hiaraka tsika mianaka. Andao Dia ary. mantsy mba hoe mizara tsika vao tonga eny Antsapanana dia izay mahita azy miantso. Eh, ndao ary Neny a! Haingana sao lasa lavitra eo izy ko. Amin'ity andro efa amin'ny firy alina ve e? Ie, ka ianao no te handroaka azy amin'ity andro efa amin'ny firy alina ity e! Dia tsy mba manenjika anao ve ny eritreritrao ry Faly? Fa fony inona loatra no ao anatinao ity e? Hadinoko tany an-trano kay ny poketiko. Iny anefa ny ambim-bola keliko. Inona izany no haniko? Aiza aho no hatory anio alina? Mafy loatra e! Mafy loatra ny famaizana omenao ahy Andriamanitra ô! Raha mba nanaraka ny tenin'i Neny aho izao aho, tsy ohatran'izao. Fitiavany ihany no tenenany ahy, nefa noraisiko ho zavatra hafa. Kay! Kay! Tena marary ahy mafy izany kiboko izany. Kay! Manirona be. Aa! Aleo aloha hipetraka eto fa tena tsy zakako intsony. Lambo ndraiky aloha ry izany. Marary aho. Kay! Maty aho. Neny ah! Neny ah! Marary aho. Tiava. Ny zanako. Oay! Miavona. Neny ah! Fa manina ny zanako e! Andao hody e! Tsy mahazo mody any hono aho dada e! Avelao aho eto e! Aa, tsy misy an'izany fa mody any an-trano ianao e! Avelao izaho sy ny hadalako eto ry Neny a! Tsy misy an'izany Tsy hoa! mendrika ny fitiavanao intsony aho! Mifona aho Neny a! Andao hody izany zanako izany e! Tiako foana ianao anaka n'inon'inona mety ho vitavitanao a! Ndao! Tiako ianao satria zanako! Mifona ry dada a! Marenina eto fa mankaleo ato ny fifonanao a! Ok izay ry Faly a! Fa olombelona iza loatra ianao no mihevitra sy manao ny tenanao ho tsy azo ivalozana e! Ha? Mba fantatrao moa, mba fantatrao moa fa izy irery no nizaka ny vokatry ny ditra sy ny hadalana nataony. tika no nizaka ny fahafaham-baraka sy ny tondro-molotry ny mpiara-monina ary ny fianakaviana. Eh! Ka ny zanako mbola ambony noho ny fahafaham-barakanao ry Faly a! Ka tsy. Dia aiza no le zaza irery no omena tsiny fa mba diniho koa aloha ny tenanao. Satria raha tanteraka sy lavorary ny fanaraha-maso sy ny fitaizana ny zaza, n'inon'inona fitaoman'ny namany azy, tsy nisy ny toy izao. Saingy tsy ampy fifehezana avy aminay satria. Fa inona ty ataonao ry dada? Ny zanakao no efa maditra tsy ratsy taizany koa noho izaho no omenao tsiny. He! Fa iza anefa no nitaiza azy e? Aa aleo aho handeha fa tsy noho izaho no hampiady anareo eto ry dada sy neny a! Aleo handeha ihany. Tiavina, tsy miala eo izany ianao. Maneno ny findain'i neny. Raiso aloha ry Felana. Allô? Ataovy izay ataonao fa tsy miala eo ny zanako na inona inona ry Faly a! Hum, efa nareo anie no maso mandidy ato e! Za angaha moa mba afaka miteny izany intsony ka! Sao adinonao ary fa zanakao io. Tsy hahakotoka an'izany mihitsy ny ditra sy ny hadalana. Ka ny zaza maditra dia tsy maintsy faizina ramatoa ty a! Fa tsy izany ny famaizana azy ry Faly a! Fa ahoana ry Felana? Iza niantso teo? Nahoana no tsy mihetsika, tsy miteny, tsy mivolana fa mivandravandra toy io fotsiny ianao e? Fa misy inona marina akia? Felana, aza mampatahotra ahy ianao a! Lazao raha misy tianao ambara ry Felana fa ohatry ny mahita atao eto koa ty ianao a! Naman'i Toky no niantso teo. Dia ahoana hono? Lasa ny polisy ny Toky. An? Neny! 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 Mifona ary neny. Mifona. Tena menatra anao ary neny. Ok ry Toky a. Manome toky anao aho fa n'inon'inona dia tsy maintsy tafavoaka ato ianao. Na ho ela na ho haingana. Efa na dia hanaovako ny tsy fanaoko aza ry Toky a. Aza manao an'izany aloha ry neny a. Avelao ahy hitsinja ny vokatry ny nataoko e. Mendrika aho. Tsy avelako handany 20 taona higadra aty izany ianao e. Tokony mba hahitanao izay mahasoa anao izany. Hanambadiana sy hanomezana taranaka ho ahy izany fotoana izany. Vola vita anie ry neny no tadiavin'ilay olona ho solon'ny fanafahana aty. Matokia an'Andriamanitra anaka. Mino fotsiny aho fa ampy hahatonga saina anao ka hanovanao famindra raha vao afaka amin'izao manjo anao izao ianao. Endrey tsara amin'izay e! Oh, ary neny manomboka fa maty anao aho. Reniko tamin'ny felana fa mbola tsy salama tsara anie ianao e. Nefa ve dia nandeha tato sahady? Ah, tsy ambony noho ianao izany ry Toky a. Mila anao aho na dia tsy dia salama aza e. Ary mila manatrika an'ilay zanako lahy sy hiteny aminy fa manan-dreny vonona ny hanao izay rehetra fara heriny hanavotana ny menaky ny ainy izy. Ary tsy hamela azy ho irery raha mbola mihiratra koa ny masony. Raha mbola mitepo koa ny fony e! Afaka ihany aho marina. Misaotra anao Andriamanitra. Tsy haditra ary tsy hanono foana intsony aho manomboka eto. Afaka aho. Izao fahafahako izao dia noho ny ilay olona nitondra volovolana kibo, naharary noho izany, nangirifiry sy niaritra ny mafy mba hahalehibe ahy toy izao. Takatry ny teny, ny diagana dia nataoko tsinontsinona indrindra ary hay ho fisorohana an'izao no nitenenana foana ka nolazaiko fa takatsika. Namidin'i Neny no niverina ny tranontsika tany ambanivohitra mba hanafahana ny lahy. Nifamaly mafy ny dada. Nanaiky hatramin'ny farany. Niady mafy Neny. Ary dada mba ahoana? Tapa-bolana nijanonako taty nefa na niserana taty iray minitra aza. Tsy nataony akory, tsy namangy ahy. Mifanohitra tanteraka amin'izany ny finoana. Izany mihitsy. Ahoana ny atao? Rehefa namandray Ompa tanteraka ny foko. Mahatsiaro voadona ny atim-panahiko. Mahita ny alahelo sy ny hery miporitra eny amin'ny tavany. Saingy ny zavatra tsy mba nataoko hatrizay dia. Namihana azy tamim-poko manontolo na tamim-pitiavana be. Neny, iny ihany, iny ihany nahavita nanezaka sy niaritra izany noho ny amiko. Andeha hamihana an'ilay reny. Tsarovy fa na teo aza izay mety ho ditranao dia nitia anareo foana aho e. Tsy misy ray aman-dreny mahafoy zanaka fa ny zanaka no mahafoy ray aman-dreny. Raha zanaka tsy tia ray aman-dreny anefa hono, miteraha mba hahita e. Efa tsapako izany ry Felana a. Nandritra ny fotoana nitondrako sy niterahako an'i Faniriana dia hitako ny hirifiry entin'ny reny mba hahatongavan'ny zanany eto an-tany. Ny tsy fahampian-torimaso amin'ny alina noho ny ditra moa efa tsy lazaina intsony. Manomboka eto ary anie dia hiova famaky ianao a. Tsy hampahory anao intsony aho. Andeha hitady asa mba hanalana antsika amin'izao fahoriana izao. Trano avo kely tsara raha mponina vahiny izao ve sisa no ipetrahana e? Nefa ny hofany dia lafo an! Noho ny amiko daholo izao ny antony izao. Naninona ary aho raha tsy niandry fahamaizana sy voadona mafy vao niova e? Raha mba tonga saina taloha mantsy aho tsy nisy ny toy izao. Raha mba nihaino ny anatrao mantsy ary neny dia tsy nisy izao rehetra izao e. Ee, soa lavo ahay hamindra ry Toky a! Ary n'inon'inona vidin'ny fahafahanao tamin'ny ditra, tsy mampaninona izany e! Avelao ny lasa homba ny lasa fa ny ho avy no ndeha ho banjinina. Tsy maintsy mizaka ny vokatry ny nataony marina ny olona na ho ela na ho haingana ry Neny a! Izany aloha dia marina. Ary mba aiza hoa Dada e? Efa mba hendry ve izy sa. Dia tsy hendry loatra indray ary ko. Izany ve? Fa ahoana kay? Aleo fa fintiniko amin'lah ny tantara e. Noho ny tsy fahampian'ny vola ato an-trano sy ny fahasahiranana tamin'ny namoahana an'lah dia nandeha izy fa leo be ny ato hono e. Na nahita akanga tsara soratra angaha ny marimarina kokoa dia nanary ny akoho taman-trano. Izay no lazako azy e. Lasa mipetraka any amin'ny vehivavy mihitsy e! Nampirafy an'i Neny ve Dada? Amin'iny efa fahanterana iny? Hum! Nga ny ditra sy ny hadalana ry Toky mifidy taona rehefa tsy voafehinao ny tenanao a! Hum! Dia tohizo ary aloha fa toa ohatran'ny mahaliana be izany ko! Hum! Tsy aleo ve izany avela any amin'izay fa efa lasa e! Ny zava-dehibe izao dia efa vory sy miara-monina isika mianakavy, efa mifanaja sy mifankatia. Efa tokantrano sambatra izao ny tokantranontsika. Ary bongo sy ratsy fa tsy ondradronono sy tantely. Eny e, fa aleo ampahafantarina an'i Toky ny zava-nisy fa izy ve moa hanafenana an'izany e? Sady mba hisy hitandremany sy hangalany lesona sao sanatria ataony amin'ny vadiny eo. Izany mihitsy akia ry Tiavina. Dia efa miara-mipetraka andro vitsy tamin'ilay vehivavy tany hono Dada e. Kanjo tsy naharitra ela akory dia niverina moramora. Tsy nila naverina akory taty. Nifona sy nivoady fa tsy hamerina intsony. Humm, fa inona hono no nitranga e? Tsapan'i Lisy fa tsy misy mahavita ny vitan'i Neny taminy an. Mamy toy ny fanaony tany hono izy dia nandoa. Nefa ilay vehivavy hono tsy mba nikarakara fa navelany teo. Ny maraina efa misava ny toakany vao tonga saina izy satria misapotina amin'ny malotony eo. Mba alaivo sary an-tsaina anie dada tsary drikoriko iny e! Loza izany. Zatrazatra mikasi-tanana amin'i Neny. Nanandrakandrana tany koa ka hay ny toeran'ilay vehivavy e! Misy soratra kely mihitsy ny tapikandriny any fa nivelesin'ilay vehivavy tamin'ny seza hono. Vao kelikely ny vola entiny miditra ny trano dia mahazo. Tsy misy mahavita ny vitan'ny vady ao an-trano hono e! Ary tsapany fa tena mafy ny zavatra niaretan'i Neny azy dia niova izy. Humm, tsara kosa izany ko. Mino aho fa efa tonga saina daholo izao isika io e! Rehefa manambady izany tokany aoriana any dia aza atao tsinontsinona fa tiavo tsy ajo tsara izy. Tsy mety mahavita ny vitan'ny vady nanaiky anao teny ambony alitara izany e! Ary tsy moramora ny entiny sy zakainy ao an-tokantrano na dia tsy mitaraina aza izy. Miezaka ny tsy mitaraina tokoa izy na dia mafy aza satria efa anjara natao ho zakainy izany e! Fa raha reny hafahafa tsy hahavita hiaritra an'ireny an! Firifiry moa ireo vehivavy mandao ny tokantrano noho ny tsy fahazakany ny olany? Fa mbola misy maro ny renim-pianakaviana miaritra an'izany rankizy a! Tsy miteny ihany koa izy, na miteny fa tsy misy mihaino ka Miezaka ny mitraka ary miady hatramin'ny farany ho an'ny ankohonana e! Miandry ny fahatsapan'ny tenan'ny vady aman-janaka sisa no ataony. I Neny ihany anefa no nahavita niaritra an'ireny. Ny ray indraindray mahavita mamono sofina sy misitaka rehefa tojo olana. Fa Neny ihany no tsy afa-miala. Tsy maintsy nirevy foana ny tratra farany e! Marina mihitsy aloha izany e! Avadiko ny resaka e! Dia ahoana ihany ny amin'ilay stage-nao anaka? Hum, vaovao tsara tokoa ry Neny a! Ho efain-dry zareo vola hono ny stage-ko. Any tokoa ve? Ie, sady navita ary hono ny stage-ko dia ho raisin-dry zareo mpiasa raikitra hono aho. Tsara koa izany ko! Eny hoa! Tsara vintana akia ndry. Sady tsy mampihinana anie ry Neny ny karama raisiko e! Vola be! Ee, dia mahaiza manaja tsara ny asa ary izany ko. Tandremo ny fitondran-tena. Ankino am-pelatanan'Andriamanitra hatrany izay fikasana rehetra e. Hendry ry Neny a! Matokia fa tsy ataoko ho very maina toy ny menaka hoso-bato sanatria ireny anatra nomenao ahy ireny. Ataoko dikina entiko miady amin'izay ditra sy ady alana te handavo ahy. Soa fa teo ianao ry Neny malala a! Raha tsy ianao mibedy ahy isak'izay kamo mianatra aho, tsy tafita toy izao aho. Raha tsy ianao no nahavita ny zava-nkaheko sy nampianatra ahy, tsy ho toy izao ny niafarako. Raha tsy niezaka nikaroka saran-dalana ho ahy isan'andro ianao, tsy tonga toy izao aho. Ianao no nahavita nanombona tamin'izay tokony ho sakafo hamenoana izay banga teo amin'ny fianarako. Misaotra ry Neny malala a! Tafitanao ny zanakao. Tsy hitsipa-doha laka ny tana sanatria fa matokia ianao e! Raha sitrapon'ny Tompo dia hiova ny fiainantsika manomboka izao. Nefa na dia teo aza ny vitan'i Neny dia azo odiana tsy hita fa tena nahavita koa Dada a! Izy no mpamelona sy mpiahy antsika ka na toy izao antsika na dia teo aza izay mety ho fahalemena. Andeha hitady asa ary Neny dia mijanona tsy miasa intsony amin'izay marina i Dada a! Marina ny any ivelana. Efa nahalehibe sy nahatafita zanaka nareo e. Tokony hiala sasatra mba handray valim-papena amin'izay fa efa be loatra anie izay vitanareo izay e. Miombon-kevitra aminareo koa aho. Sady mivaly marina anie le demande nalefako tany amin'ilay orinasa naman'i Dada e. Hay e. Efa hiasa koa aho izany dia hifanampy isika. Tsara kosa. Haka ankizy aho hitady an'i Faniriana sy ho naman'i Neny dia hiasa aho. Tongava soa amin'izay tanjona irina Rankizy a! Fikasana ihany nefa ny antsika fa ny fandaharana dia an'Andriamanitra. Eny ry Neny a! Misaotra anao ry Neny fa noho ianao no nahatongavanay amin'izao toerana izao a! Marina loatra, na eo ary ny fitiavana sy ezaka ataon'i Dada, hafa ihany Neny. Neny ihany no mahavita ny toy ireny e! Izany mihitsy e! I Neny irery ihany. Gasy Tantara Gasy. I Neny ihany. Nosoratan'i Haingo ny Fity. Ovelo Liva, Salohy, Mirava, miaraka amin'i Rakoto, Faly. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olotsoa. Gas Titan Taragas.